Dia faly miarabatsika any tokantrano indray a to anatin'ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara ianao eo amin'ny seritry ny politika sy ny toekarena sandraharam-pirenena amin'ny ankapobeny no ifantohan'ny fandarantsika ho amin'ny ity androany itya vahiny roa ny miaraka amintsika ho an'ny androany dia zareo avy eo anivon'ny 4 ZF moa izany dia tsy iza fa Mopera Ratovo Mananarivo Prosper izay mpanorina ary mpandrindra ny 4 ZF avy ato ankavanako izy ary ihany koa Ramatou Razafiarson Naina izay mpandrindra eo anivon'ny 4 ZF ireo olareo moa efa hitantsika ombenimbeny tamin'ny haino manjery azy teto amin'ny TV Plus Madagasikara ihany nandritra ny vaovaozenarana fa ho androany kosa tsika dia hiditra lalindalina kokoa amin'ny fampafantarana 4 ZF sy ihany koa ny tena andraikitra sanina zany 4 ZF izay zay efa mampametram-panontaniana ny mpanara-baovao na ny politika io na ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny Mopera dia izay a no isan'ny antony nanasana anareo a tamin'n'ity androany ity fa mialoha izay aloha dia andeha arahantsika ao anatin'ny mandidina ny 10 minitra eo a ny fanadiadiana fampafantarana sy ny 4 ZF sy fampafantarana ihany koa ny hetsika zay efa nitaterahany izany 4 ZF izany. Manoloana ny toetra rahalalovan'ny firenena nanao antsoavy ny fekaray aman-dreny ny 3/17/2020 ny taona ireo tsara sitrapo ny kristianina andray andraikitra mila fanarenana manko ny firenena noho ireo fomba fitantanana tsy nahomby na mpanjaka risoriso sy tsy fandriam-pahalemana namaly io antso ny veka io ny laika sy ny piretra ny kristianina ny mpanao politika narary ny tsy fandriam-pahalemana manko iny faritra atsimo sy fianaratsoa iny ka dia nijoro ny fifa firaisankina ho an'ny fandriam-pahalemana ny hitatra tamin'ny fikambanana hafa ny fahatsiarovantena amalo ny antso ny ray aman-dreny sy hijery ny fahorim-bahoaka teo miteraka ny 4 AF komity ny fahamarinana fandriam-pahalemana fiadanana izany hoe ny fanometanana amin'ny justice EP hiasa eo anivon'ny fiangonana monseigneur rabe mahafaly fulgence ary sy veka ny fianaratsoa no ny ahy azy ity tsy fikambanana mahaleo tena ny 4 AF fa sehatra ampivondronana ny hery anehoana firaisankina sy fanakalozan-kevitra hitadiavana ny lalana hanavotana ny firenena espace de concertation ny 4 AF mitaona ny olona tsara sitrapo ary manome toerana azy ireo hijery ny raharaham-pirenena ary andray anjara amin'ny fanarenam-pirenena tena izy io loha hevitra io fanarenam-pirenena tena izy no nentina tamin'ny ateliena atrika asam-pirenena ny 7/18/2020 tamin'ny fianaratsoa ny antsoina ireo olona nasolo tena fikambanana parti politika faritra fiangonana société civile syndika natsakana ny hevitry ny rehetra momba ny toetra raharaham-pirenena fanarenam-pirenena tena izy nentin'ireo mpizaika rehetra no diniana nandritra ny 2 andro na azahoana fehikevitra izay hiverina ho mameny fijerin'ny 4 AF ny raharaham-pirenena io atrikasa io ary io fehikevitra io no mibaiko ny fotikevitra sy ny fomba fiasa hiatrehana ny zava-misy indrindra ny nisio taorianany 7/18/2020 io ny safidy mijery ny raharaham-pirenena ankapobeny sy ny fiainan'ny vahoaka ny 4 AF ny antso fifampidiniana ho fiatrehana ny krizy tsy takona fenina iainan'ny firenena sy ny vahoaka malagasy tsy vitan'ny politika ny nitondra vaaolana mahomby teo amin'ny fiainan'ny firenena hanoka zary olana fototra nampiletika anatikizo ny fiainam-bahoaka amin'ny politika nampiarin'ireo mpitondra ny fandimby toy izao zany fehikevitra izany izahay komitra fifamarinana fandriam-pahalemana fiadanana na 4 ZF sotenaavao fiangonana faty fikambanana fiarahamonim-pirenena vonona sato politika sendika sy ny sisa ny voro teto amin'ny kolezy sary fansoatra zareo fianaratsoa ny 7/18/2020 dia miompiaka ary namaly eo fanambarana siantso natao ny fivondronana eveleny Madagasikara sy nyperifahelona tamin'ny taona 7/18 mahakasitra ny fiainam-pirenena
izay korosoana amin'ny lafiny maro fandomanana ny firenena sy fandiam-panena kolikoly fitantanana namborara faharavan'ny sosialy mahoaka fitantana ny vidikaina sy ny sisy ny ara-mahatsapa ny mpivoly fa tsy vita tompona mikarapatakana ny mametraka ny fahamalinana sy ny fandiam-panenana ary ny fiadanana eto firenena ny sokaly ihany koa fa ny fanarenam-pirenena tena izy dia mitaky firosoana amin'ny rehetra manarakaraiky voalohany momba ny fahamalinana veliasina sy mahatanteraka ny andraiky ireo rafitra natao mampiaka fahamalinana noho izany takiana ny fampafantarana ny marina eto amin'ny firenena ary apetraka ny rafitra sy ny lalàna atonga ny fahamalinana hosotoavina iainany rehetra singanina amin'izany ra tsyeteky fitsarana madio sy balony vola sy ny tsinitsamihafa fananatany miaro zon'ny tokotany sy mpandova teratany sampangaram-patanana lavitry ny kolikoly ary manompo marina ny vahoaka fiarovana ny fitandranana ilaypirenea ifanaraka mitompotsony faritra sy ny firenena fanavaozana ireo lalana mamandevo sy tsy mifanaraka amin'ny fiarahamonina malagasy atao fanampiny ambelana indray eto amin'ny tany sy firenena ny kolotsainany tainomby mivadika manatompo faharoa mahakasika ny fandriam-panena ampy zay raha lasaka sy ny ainana foy ary faharavam-pananana mahafahaveranovana ny malagasy andraikitry ny fanjakana feno sy tanteraka no miaron'ny olona sy ny fananany ary ny fiahina mba hampijoroana fandriam-panena sy amin'ny amahatra dia hasaraina amin'ny alalan'ny lalàna ny rafitra sy ny fandraisana ndraikitra miainga amin'ny fotony ka nytatoavina ara-panjakana ny dinatokon'olona ampihana sy tsinjaray ara-drariny ireo otomanana ara-bola ara-kolona ara-pitaovana iantohana ny fandriam-panena sy ekena ny tsy maty manota no nikiantano an-trano ary ampiarina ny tovery fitovirany rehetra eo anatrainy lalàna atsakana ny rafitra maleotena ivononany olokely sy ny olomarina ny ray mandeneram-pinonana sy ara-piaramonina mba hanara-maso ny fahefam-panjakana sy aro ny vahoaka manoloana tsy fahamarinana sy ny tsingazoena fahatelo momba ny fiadanana hetaheta sy fanendrenyolom-pirenena rehetra ny hiadana sy finahitra eto amin'ny vonosy lasatsika tsy hotanteraka nefa zany raha zany fototra iorena ny tranobe ionona ny fahamarinana hampatrakana ny fandriam-panenana iaina ny sambatan'olona ny fiadanana noho izany apetraka ny rafifandrosoana isambaratonga itsitsanjarana ara-drany ilaypirenena ary indaraka izany ny rafifanabiazana ianin'olona sy ny firenena sozona manonona ny ampivoarana ny ambanivoatra ny jiro ny lalana ny asa ny fahasalamana sy ny sisy noho izany noho ireo rehetra ireo dia nohikevitra ny maro fa sy andrekena intsony ny toizany no fanantrana sy fahalovana eto amin'ny firenena izao sy maintsy manaraindraika ny malagasy ankanava hifanometanana anarana ny fahavavana raha mbola everim-potoana fanjakana ankehitriny fa voafehiny ny fitantanana ny firenena dia aoka izy any eo fa vitany ao anatin'ny fotoana foy ny mampitsahatra izao fahoany mahoaka izao efa miaina anaty krizy lanitra ny firenena ankehitriny koa tsy azo ivoavilana ny fifandamina ny fifampidiana eo amin'ny samy malagasy ametrahana ny fototra iarahany rehetra mientana sy manaiky toy ny lalam-panorenana sy ny lalam-pifianana toy ny arikasa mba tsyaveamonoka ny ezaka efa natomboka dia adidiny andro rehetra ny fanaovana mpizaika tany fa amin'ny vahoaka ahazahoany manaraindraiky fananganana ny rafitra katoazay fa isam-paritra
sy satsehatra anatanteraka ny fehikeotiny akiasa fitandrovana ny karatoazefa hosehatra ny vonoana sy fanatanozakevitra araka ny sopa manao malagasy fe izao akiasa zao no totosa de teo ny fahaizakiny ko amafisotany ny fiombonana sy fandinana mba hanatanterana ireo dingana mbolanaisika ametrahana ny fandrainam-pirenena tena izy eto ampamaranana dia makasitrana manokana ireo rehetra nanolo-tanana indrindra fireo ray amin'ny ara-panaly sy ara-piaramonina ka nanavorary izao atikasa izao iankavina izy ireo anony tantsoka ny vahoakan'andriamanitra hosaizo amin'ny fahamarinana sy ampanjaka ny fandiam-palemana ary tasaka ny fiadanana isaorana ihany koa ny avelona rehetra nandanonokely ka nandray anjara tamin'izao atikasa izao no ny fitiavana ny tanolazana nyombonana dia iny narantsika teo iny ny horonantsary fanadidiana makasika ny 4 ZF naisana tsanara mopera mamehy alalana ianao antany mazava tsara na to anatiny famitinana ihany hoe inona marina zany 4 ZF satria raha neto Antananarivo misy ny tsy mahafantatra azy ao milaza hoe vondrona politika ve izy io sa antoko politika ve izy io a tsara omena ihany famaritana alohany anomboany adhevitra mopera miara-panjaka miara-pantsika mpiaino izay manaraka an'izao fandaharan'izao misaotra be dia be amin'ny fandraisana dia tsara tokoa ny mampafantatra ny 4 ZF satria tao anatin'ny fotoana lavalava nisany ndresahana izy io nanomboka tamin'ny fianaratsoa nisy ny hetsika natao tamin'ny fianaratsoa dia somary nangingina ary nanontany izy ny olona hoe fanakaizany 4 ZF ny 4 ZF aloha raha fitinina fo izany dia le hoe ny ainga avy amin'ny taratasi ny eveka tamin'ny volana mey 7/10/2020 ny 3/10 May namoaka taratasy ny eveka teto Madagasikara ny antso ny olona satra tsara sitrapo mba hanambatra ny heriny manoloana ny toetra raham-pirenena izay efa tao anatin'ny fahasairanana betsaka ny olona ny mpitondra ihany koa nanana ny fomba ny ainany sy nampiarany an'izay fahefana teo an-tanany nefa azo lazaina hoe tsy dia namokatra ho an'ny firenena ary namoritra ny olona izy angamba satria lasa natahotra tsy santeny ny olona tany fianaratsoa zahay a dia nanangana n'io 4 ZF io zany hoe reo olona tsara sitrapo nandray ny antsony eveka no ny vondrona teo mpanao politika ny mpirehetra ny société civile olontsotra dia niaraka anjery hoe inona no ataontsika inona namalintsika ny taratasy ny eveka iny anisan'ny voalaza tao izy moa ilay hoe mila fiovam-penitra mahery vaika ny firenena dia teo anatrehan'izay zahay ny fanontany hoe inona moa ny tiany eveka holazaina nandeha teny zany fotoana nisy ny fionana tsikelikely tamin'ireo hery velona samihafa teo amin'ny fiangonana na teo amin'ny fiarahamonina nisy ihany koa ny fanentanana natao tamin'ny faritra samihafa fa mbola tsy tena fantatra mazava ilay hoe inona moa zany ny andrasina amin'ny 4 ZF inona no atao tamin'ity taonyity zany a rehefa nioana ny teto Antananarivo sy tamin'ny fianaratsoa dia hoe andao aloha zany ampitovy fomba fijery ny toetra raham-pirenena ametraka ny fotokevitra ihany koa araka izay fiantsony ny eveky izay a dia tanteraka ilay atuelie tany a fianaratsoa momba ny hoe famarinana fiadanana fandriam-pahalemana izay moa ny tena hevitra ilay hoe 4 ZF komity ny famarinana fiadanana fandriam-pahalemana izy io a dia teraka tamina fionana hevitra anankiroa ny voalohany a le tsy fandriam-pahalemana izay tena hoe manjaka mampangirifiry ny fiainan'ny olona indrindra any ambanivohitra tamin'iny faritry fianaratsoa iny izay ny ainana moa teo aloha fa nanerana ny Madagasikara ny tsy fandriam-pahalemana na ny fitsaram-bahoaka iza zay teraka tao anatin'ny fiarahamonina dia azo lazaina hoe vokatry ny tsy fandriam-pahalemana daholo ireny rehetrarehetra ireny dia teo ny lafiny anankiray rehefa nifandray tamin'ny fiangonana moa ny justice EP a dia nampifandraisanareo anankiroa ireo ilay firaisankina ho an'ny fandriam-pahalemana sy ny fahamarinana ary ny fiadanana dia lasa hoe komity ny fahamarinana fandriam-pahalemana sy ny fiadanana
fionana fandraisana andraikitra anakiroa zany a eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina sy ny politika ary ny fitandrovana ny fahamarinana ny rariny sy nitsiny a teo anivon'ny fiangonana ilay 4 zay ngamba karazana famitinana foy a zay tsara ho azon'ny olona ny atao hoe 4 komity ny fahamarinana fandriam-pahalemana sy ny fiadanana eo amin'ny fiarahamonina sy ny andraikitra eo anivon'ny fiangonana efa ny aminy ny fandraisam-pitenenana efa nylaza ianao toe nisy le etsika natao a amin'izao le izy tsy hita efa nomenao sombotany tsy hoe inona zany toe satria tsy hitanareo taorinana iny a tsy nisy any koa ny zavatra mitranga teto amin'ny firenena za mbola ho anytaniako ihany koa ny mety siny ny fifanoizany ao anatiny na fifandrifiny zavatra ohatra fa nisy an'izay etsika zay dia tsy retsoninareo a inona ny antony tao arinany atoele tany fianarantsoto koa ny tokony ho izy zany de le hoe vita zay ny atoele iny fehikevitra ahoana ny anoizantsika aniny fehikevitra iny ny marina de ny hoe mbola tsy tafita amin'ny olona rehetra ny fehikevitra zay natao tany fianaratsoa mbola tsy azo ny olona akory aiza angamba ny tena votoaty ny fehikevitra nefa nisy zavatra nitrangy io teto Antananarivo ny tatitra nataon'ny depute zay nitondra amin'ny zava-misy atrehantsika amin'izao fotoan'izao ny zavatra nieritreretinay moa zany de le hoe tokony hoentiny eo amin'ny olona le fehikevitra nefa no le hetsika anseho teto Antananarivo de nanjary difitra tao anatiny iny aloha na ny olona nandray anjara tany na mpikamana satria ny famaobofaobe ihany ny hevitra niatrika an'iny zavatra iny hoe so de tokony hoeny an-dalambe tsika nanongam-panjakantsika anisan'ny hevitra anankiray zay veriko hoe tsara ho azon'ny olona amin'ilay hoe fehikevitra tamin'ny fianaratsoa de le hoe ny fanarenam-pirenena tena izy no dinihantsika ka ao anatin'izay mety mifanohatra ihany le hoe eny an-dalambe sy fanonganana raha mety tsy voakabilera ny fiangonana akory aiza angamba zany raha zay ny azo ilazana azy de izay lafin'izay zany nahatonga anay hoe andao aloha dinihantsika ny fivoaran'ny toetra raham-pirenena alohan'ny amoazantsika indray eo amin'ny olona indrindra reo nandray anjara tany hoe inona zany a no miandry atsika sy andrasana amintsika tao arinany ny dinikasa nasionaly zay natao tany fianaratsoa iny a satria everykoa manomboketo a ny 4 de miasa sy miainga avy amin'iny fehikevitra tamin'ny fianaratsoa iny ny fijerindra raham-pirenena ary ny fomba fiasa indrindraindrindra na eo anivon'ny fiangonana na ny fiatrehana n'izay raha raham-pirenena zay de zay ny somary nahatonga anay a ny atokely angamba nandinika nanaraka ny fivoaran'ny toetra raha de amin'izao fotoan'izao zany zay anolotra n'izay sorodalan'izay raha mpazava ny sain'ny olona satria anisan'ny nanahirana koa le hoe ny 4ny a plateforme sehatra andraisan'ny olona anjara hitondran'ny heviny ka ireo mpandrindra no misy fa tsisy birao tsisy mpikambana fa ny olona rehetra zay tsara sitrapo araka ny antsony ny veka no nantsoina misy mpanao politika misy société civile misy syndicat nisy ihany koa izy ireo kandida amin'ny latsaka filoham-pirenena ny 50 izy ireo ny tonga tany zany hoe ny FFKM ny mambro amin'ny FFKM ny FJKM ny FLM nisy fiangonana zandriny koa tonga tany reo herrehetrarehetra reo zany a no navondry ny 4 zany hoe ireo olona miteny amin'ny anaran'ny 4 amin'izay fotoan'izay nohony ny fandraisan'ny anjara fa tsy hoe mpikambana ao anatin'ny 4 zay mety manahirana kely satria everin'ny olona hoe fikambanana ve izy ity sa vondrona politika sehatra andraisan'ny olona anjara ny zava-dehibe mariana koa ngamba de le hoe misy fotokevitra ngeza be zany a hijoroany ny 4 noho izy namaly ny antson'ny fivondronambeny ny eveka teo ihany koa ny FFKM tao arinan'ny fanambarana nataon'ny eveka de nanao fanambarana koa izy ireo zay nitovitovy ny fanojo ary zay mahatonga an'ireo hoe fiangonana samby hafa ao amin'ny FFKM zay namaly ny antso ihany koa tamin'iny fotoana iny tamin'iny atrikasy inona izanazany ary a ararotina hoe mahatonga anareo eto satria na nivoaka tamin'ny vaovao tato amin'ny TV+ izy na amin'ny hoe misy ohatrany hoe isy le isa tsisa nisy mpitandro filaminana misy sakana tamin'iny andro iny tsy fantatra ho tanteraka ihany le etsika na tanteraka ihany ilay atrikasa inona ny zavatra nitranga tamin'izay na hoina mety antony nisehon'izay tamin'iny andro fanombohany atrikasa iny nisany nanahirana tokoa izy iny satria ny andro mialoha zany a de hoe hosakana amin'ny fanjakana ary ny samboaravara ny tao fianaratsoa satria nisy miaramila fa ty Antananarivo zany efa hoe andalana ho an'ny fianaratsoa hanakana an'iny ary tsy ho atao iny atrikasa iny izy anefa atrikasa antrano olona eo amin'ny 900 teo no nantenaina
hanatrika ny atrika asa valinjato ny olona tonga, valinjato mahery aiza ny olona tonga, zany hoe avoroeniny zavatra nieritreretina mpanomana zany izy iny. Dia nanahiny fanjakana hoe isinonary any Fianarantsoa. Ny zavatra misy koa moa zany eo ny tantara sy ny zavatra vohizin'ny olona ny hoe manomboka ho Fianarantsoa zany ny zavatra iseho eto Madagasikara. Dia be dehibe ny olona nanahy, be dehibe tokoa no niandry. Dia rehefa nono nandeha ny hevitra sy ny feo samihafa hoe hosakana amin'ny fanjakana izy ity, dia nitady vahaolana izahay. Nisy a ny fampiresaka tamin'ny prefet, nisy a niona tamin'ny eveka. Dia niantso taty amin'ny prezidansy izahay hoe inona ny tena hevitrareo, satria mandre an'izao izahay a ho atao ve izy ity sa hosakana anareo. Dia zareo moa izany nyteny hoe izahay tsy hanakana an'io fa andefa mpitandro filaminana hiaro ny manodidina. Lasa zay zany le fifampiresahana atao a. Dia ny prefet nefa tany efa nandefa vaovao tamin'ny tele hoe voasaka n'io zavatra io tsy ho atao. Dia noho izay fifampiresahana taty amin'ny tompona andraikitra ambony taty zany a, dia tanteraka ihany ilay fihaonana tamin'ny Fianarantsoa ary dia nylamina ary ataoko hoe nanova fomba fiasa, fomba fisainana teto amin'ny firenena ary nanaitra ny fahasahin'ny olona izy angamba ny fijoroany ny 4 efa tamin'ny Fianarantsoa iny. Le fehikevitra no tiako hidirana kely, le fehikevitra ndraisy ny teo anivo ny 4 satria mampisy mifamafao ihany zany le izy, satria maro valinjato ianao nandray anjara tany Fianarantsoa izay a, misy ny mpanao politika maro, misy ny kandida amin'ny sasany amin'ireo izay namaly ny fiantsoanareo a, dia anisan'ny mandray anjara amin'natin'le hetsika ny fandivana izay hoentin'ny totika ny solombavim-bahoaka zany a. Izay no tiako antanina le mikasika ny fehikevitra ny raisinareo a tamin'izay a, tsy ampy fa izay inona mahatonga izay nisy fehikevitra navoakanareo sy ny mpandray anjara, dia mbola misy ihany a ny izay mpandray anjara ihany koa na dia anatin'ny fahalalana izay a mandray anjara anatin'ny hetsika ny fanofana. Ny mpikambana izay nanatrika tamin'ny Fianarantsoa zany araka nylazaina teo dia le hoe amin'ny anaran'ny tenana, amin'ny anaran'ny fikambanana izy ny tany. Ka ny mandraisan'ny anjara amin'izay hetsika miseho eto amin'ny firenena dia tsy amin'ny anaran'ny 4 satria ny 4 tsy le hoe entité an'ireny olona nandray anjara mpikambana amina antoko politika na amina société civile n'izay, fa ny 4 dia le manana ny fotokeviny a, ny ainga avy amin'ny hevitry ny eveka teo anivon'ny fiangonana ary izay tandrovana mba tsy ho lasa hevitra ara-politika fotsiny no entina amin'ilay fehikevitra, fa izay le hoe mijanona ao amin'ilay fotokevitra nandrasan'ny fiangonana ary tia ny ataoko. Izay aza no ataoko hoe anisan'ny nahatongana eto a, satria iroso amina dingana vaovao zany ny 4 amin'ilay fitadiavana vahaolana eto amin'ny firenena, ilay irosontsika rehetrarehetra any amin'ilay hoe dialogue national iverenana ny fotony, satria ilay krizy any amin'ny firenena no lazaina atao hoe efa ao anaty krizy lalina ny firenena ankehitriny a, ka tsy azo hidivirana ny fofampidiniana. Mbola tsy nisy kory ny teo amin'ny 13B, mbola tsy nisy ny hetsiky ny depute a, dia efa niantso izay hoe misy krizy lalina tsy maintsy tadiavantsika vahaolana ary eo anatin'ny fofampidiniana no hahatongavantsika amin'izay. Dia izay lalan'izay a no nahatonga ny 4 manana ny lalan-kevitra tiany hijoroana sy ny fotokevitra izay tiany zaraina amin'ny Malagasy a amin'izao, ka ilay fifampidiniana samy Malagasy no hahafahana mametraka ilay fototra izay iarahany rehetra manatanteraka miaramientana rehefa avy eo. Anisan'izay ny mety hoe voalaza ao amin'io fehikevitra io a ny araka nyentsika tamin'ny zavatra narefa kely teo iny le hoe ny lalam-panorenana zany mila dinihana. Isaky no miseho ny olana teto amin'ny firenena 270 97700 20000 70000 dia miverina foana ny olana ny lalàna, nefa manova lalàntsika dia manova repoblika, fa le vahaolana tsy hita, miverina ihany ny krizy, miverimberina ny krizy. Ka izay no nahatonga anay tao amin'ny 4 fa tany Fianarantsoa ifeonambe io hoe so dia mila mijery any fotony izay krizy izay tsika mba hamany olana, ary ny fifampidinihana samy Malagasy no afahantsika mamahan'izay olana izay. Dia izay no mahatonga anay a ametraka an'izay linia samihafa hoentintsika miatrika an'izay dialogue national an'izay rehefa avy eo izay hozarainay mirahalahy eto ihany moa rehefa avy eo. Ya,
Ini tu ada utusan komisi kena mesti yang kamera dunia tiru setiap bola mana fantani nafa kau dah le dialog nasional ni saya awalan metu fantani transis anwe nanti tiru kau dialog nasional ia fahyen tewalu mana ia tetamanu kan avena roy tuntan aja bayi tuntan le faula na mar nasi as capetanan setiap dialog nasional itu fufum bulan fahfawan malakas eh di dalam sejarah politik ya sama ana bulan di tempat kasihar. Fal merabanau andre matunzak arku fal meraba. Atsika rehetra manaraka izao fandaharana izao. Ny zavatra tiana ambara voalohany angamba dia amin'ny alalan'ny fanamarinana, fanamariana tahaka izao. Raha nisy ny atrikasa izay natao tany Fianarantsoa, izay nandraisan'ny solotena ny hery velona rehetra eran'i Madagasikara anjara, dia nisy fehikevitra nivoaka tamin'izany atrikasa izany. Ka io fehikevitra io no fototra iaingana amin'ny adihevitra sy amin'ny asa rehetra izay ataon'ny 4F amin'ny ho avy rehetrarehetra. Tianay marihana fa raha miresaka dialogue nasional izay ankehitriny dia tsy hevitry ny mpandrindra 4F izany fa hevitra ny tambarany rehetrarehetra izay tonga ny zaika tamin'ny atrik'asa natao tany Fianarantsoa tamin'ny fa 7 ambin'ny folo sy fa 8 ambin'ny folo ny volana aprily lasa teo. Tiana ihany koa nefa mitondra ny fanamariana tahaka izao hoe efa tany amin'ny taona 5 ambin'ny folo sy roa arivo no efa tsinjo ny fikambanana justice EP fa ilaina ny manao dialogue nasional eto amin'ny tany sy ny fanjakana satria efa tsinjo ny zareo tamin'izay fotoana izay fa mbola mitohy ny olana sy ny krizy eto amin'ny tany sy ny firenena na dia efa vita ary ny fividianana natao tamin'ny 3 ambin'ny folo sy roa arivo izay nieritreretana fa izay fividianana izay no hahafahana mamany olana misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ny fanojo izany hevitra izany satria mbola izany hevitra izany koa no anisan'ny hevitra nivoaka tao anatin'izay atrik'asa araka ny nambaranay teo ary nivoaka amin'ny fomba ofisialy tao anatin'ny fehikevitra navoaka ny fivoriana natao tany Fianarantsoa iny. Misy andininy milaza tahaka an'izao ao anatin'iny fehikevitra iny hoe efa miaina ao anaty krizy lalina ny firenena ankehitriny ka tsy azo hitovirana ny fifampidiniana eo amin'ny samy malagasy ametrahana fototra iarahany rehetra mientana sy manaiky toy ny lalam-pandrenana sy ny lalam-pifidianana. Eto amin'ny tany sy ny firenena dia tsy misy sokajom-bahoaka, tsy misy faritra tsy miaina anatin'ny krizy amin'izao fotoana izao. Ary krizy lalina dia lalina izany krizy izany, tsy krizy ara-politika fotsiny fa krizy tena lalina ara-toekarena, ara-tsosialy, potika tanteraka ny rafim-piarahamonina malagasy izay mampiavaka ny malagasy, very ny sotoavina malagasy, simba ilay fotom-pisainana maha malagasy antsika, latsaka anaty krizy lalina ny firenena ankehitriny. Tsy fidiana sokajon'olona io, tsy fidiana toerana no iainana an'izany krizy izany ankehitriny. Ka izao krizy politika misy amin'izao fotoana izao dia anisan'ny olana hapahany ihany amin'izany olana iainana eto Madagasikara izany satria araka ny nambaranay teo dia iainany vahoaka malagasy ray manontolo izany olana izany ankehitriny. Mety misy ny mampitovy an'izany olana izany any amin'ny faritra tsirairay avy ihany fa mety misy mahasamihafa azy koa izany olana izany. Kanefa na izany na tsy izany dia izahay dia resy lahatra tanteraka ny amin'ny hoe ireo vahoaka malagasy ireo no oka amena fitenenana, amena sehatra ahafahany milaza ny olana iainany tsirairay any amin'ny toerana izay misy azy avy ihany. Ary vahoaka manan-tsaina ny vahoaka malagasy, maranin-tsaina ihany koa, ka mahalala tsara sy mahafantatra ny vahaolana mifanaraka amin'ny olana izay iainany any amin'ny toerana rehetrarehetra izay misy azy ihany. Ka izay no mahatonga anay milaza hoe aleo miroso amin'ny dialogue nasional satria aleo miverina hifotony mihitsy mizahan'izany olana izany ary mijery an'ilay vahaolana hahafahana manangana fiarahamonina vaovao, rafim-piarahamonina vaovao mba tsy hiverimberenany krizy intsony amin'ny ho avy rehetrarehetra. Ary ao anatin'izay izany hoe isy fiantsoana olona ve sa efa misy tetiandro voeritreritra ve eo amin'ilay fanatanterana ny tiako anontaniana? Ny zava-dehibe amin'ny 4F
amin'ny androandroany ity aloha dia ny voalohany dia ny mampafantatra hoe misy hevitra hafa ahafahana mamahan' izao kristy izao sy mamahan'ny olana eto amin'ny tany sy ny fanjakana ary mamahy fotony mihitsy ny olana tsy olana amin'ny ampahany fa ny olana ray manontolo mihitsy zay efa niainana teto amin'ny tany sy ny firenena nandritry ny fotoana ela. Zay no teboka voalohany, zay no teboka voalohany. Ny manaraka izany dia ny hoe ny ifandraisena lahatra amin'ny vahoaka malagasy voalohany indrindra, satria ny vahoaka malagasy ny tompon'ny firenena malagasy, sy amin'ny vondrokery sy ny herivelona rehetra eto amin'ny tany sy ny fanjakana, ny amin'ny hoe ifandraisy lahatra hoe andeha hoany amin'ny dialogue national. Ny fanatanterahana an'izany a, mbola isy ny fotoana hanazavana bebe kokoa sy verenana eto indray hitondrana ny antsipiriany mikasika an'izany, satria tsy raharahany katroize firery zany fa raharahany vahoaka malagasy 5 amby 20 tapitrisa tsisy azo avahana eto amin'ny tany sy ny fanjakana, satria tiana ihany ny mamerimberina sy mampatsiah fa ny katroizefo tsy association, ny katroizefo tsy parti politika, fa ny katroizefo dia sehatra na atao hifanankalozan-kevitra, na atao hitondrana hevitra, na atao akakevitra mba ahafahana mitondra sy manatanteraka ny fanarenam-pirenena tena izy, zay lohahevitra fototra ny voriana tany Fianarantsoa tamin'ny 7/8 sy 8/10 ny volana aprily lasa teo. Na dia izany ary ataontsika hoe nisy ny ataontsika hoe efa hetsika na atrika sy efa nitanterahany ny 4 fa tany Fianarantsoa mifanindra an-dalana amin'izay, nefa misy ihany koa ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao a, nisy ny fanambarana nataon'ny eveka izy anao zay efa nafantatra hoe mety misy krizy, misy tsy filaminana, misy fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena. Hoana ny fahitana eo anivon'ny 4 fa fisotro ny raharaha ary amin'izao fotoana izao zay raharaha tena misy ary tena mitranga alohany a mipetraka ary ahitana krizy fahasarana ny vahoaka ihany koa, hoana fahitanareo ny 4 sy raharaham-pirenena izay? Ny zavatra tiako marihana angamba dia ilay hoe fahazahoana ny atao hoe krizy araka ny voambolana ampiasainao amin'ny fehikevitry ny 4 io dia hozaraiko kely amin'ny olona mba hazava aminy hoe fa maninona moatsika no hiverina ny fotony amahany ilay krizy. Ny voalohany efa nylazaiko teo ilay hoe miverimberina foana ny krizitsika nefa tsy nitondra vahaolana. Ohatra angamba ny andraisaka azy eo amin'ny lafiny hoe fahasalamana, rehefa tratra ny crise de foi tsika ny aretina mitondra an'izay le hoe crise zay eo amin'ny fiainantsika dia mitady fanasitranana manantona mpitsabo, ary eo amin'ilay hoe etat critique zany hoe rehefa mafy loatra io crise manjoantsika io a dia ny vahaolana ataon'ny dokotera amin'izay fotoana izay a mety hoe manasitrana an'lay olona mba azahoany ny fahasalamana, fa tsy maintsy manao safidy koa lay olona hoe tsy maintsy manova fiainana tsy verenany amin'ilay lay nahazahoany ny aretina teo. Isika rehefa mamaha olana dia mitovy amin'izay ny tokony ataontsika, mamaha lay kristysika olana iaina amin'ny firenena dia manasitrana ampahany amin'ilay fototra aretina fa tsy tonga amin'ilay tena hoe andeha anao safidy hanova. Andeontsika hijery vahaolana maharitra, hitantsika eo amin'ny fifampidiniana amin'izao fotoana izao samy miditra an-tsehatra na ny communauté internationale, ny fiangonana nantsoana zay 4 ihany koa moa nantsoana tao anatin'io fa izay tsy afaka hilahatra amin'ny communauté internationale na ny FFKM eo amin'izay fitadiavana vahaolana zay, fa zay kosa dia mizara n'ilay fotokevitra hoe raha tena hanasitrana ny fiainam-pirenentsika dia mila miverina ny fotony, mila omena sehatra ireo malagasy zay marary ny tsifandriam-pahalemana ireo. Ary ianao rehefa mandeha any ambanivohitra any dia tena ilay hoe isan'andro misy faty olona, raha ataontsika hoe tao anatin'ny 3 taona farany teto amin'ny firenena misy olona 8 ny ray maty isan'andro noho ny herisetra ny asan-dahalo, dia veriko fa fotoana angeza be zany a andraisantsika fanapaha-kevitra hoe andao anao safidy fa miaina ao anaty tsy filaminana. Le tsy filaminana eto zany tsy le hoe lafi ny herisehitra, lafi ny fiarahamonina mikorontana, fa tena le hoe rava ny rafi-piarahamonina araka ny olona zay ny namako teo, rava le rafi-piarahamonina. Ka raha rafitra no tsy mandeha araka ny tokony izy, tsy maintsy vahaolana maharitra no anarenantsika n'izay rafitra izay.
De zay ataoko hoe anisan'ny heveriko hoe zao krizy zao zany tokony hanaovantsika safidy ho raisina hoe opportunité zany zao vanim-potoana zao hoe andeontsika ry malagasy hanao safidy hitady zay hoe zavatra hanarenantsika marina ny firenena fa tsy mety ty le hoe miantso ny communauté international ny mpifanandrina teny akanja fotsiny mifampidinika rehefa avy eo lasa no mifahefana miverina mifanao ny taloha ihany izy dia miandry ny folo taona indray ny malagasy vao hilatsaka eny an-dalambe dia tonga amina zavatra tsy azo iverenana intsony rehefa avy eo a miteraka krizy vaovao indray ny zavatra iainantsika dia zay mahatonga anay hoe sao dia fotoany zao a ny ainga avy amin'izay dinga tamin'ny fianaratso zay ny malagasy ray manontolo zay efa nandefa solotena na ny isam-paharitra na ny fihevondrina samihafa ny fiangonana dia ho velarina amin'ny malagasy iray manontolo satria manana nyheviny ireo le mangirifiry ny tsy fandriam-pahalemana any ambanivohitra mangirifiry ny fahantrana any ambanivohitra tena azo lazaina hoe mitodika amin'ilay vahoaka malagasy eto zany tiako zaraina amintsika dia le hoe lay dialogue malgasho malagasy tenenina foana lay fifampitenehany samy malagasy zany tsy hoe misy mpampiavana dia misy ampiavanina fa ny malagasy te hanorina fiarahamonina sy fanapaha-kevitra hiara-miaina eto amin'ity tany ity nandao iarahantsika midinika dia isika ihany a no mametraka n'izay rafitra tiatsika ajoro sy iarahana mitantany eto amin'ny firenena Natsanary mopera raha ohatra ataontsika ny hoe misy an'izay eritreritra zay a vinavina zay a amin'ny fotoana fafiry na fanamedrana zay nantany moa teo hoe efa misy tetiandro ve sy ny karaza satria misy ao ny ataontsika ny hoe fifidianana miandry amin'ny firenena ny ataontsika hoe crise politika zay etsekily any ihany koa akoatra n'la crise nambaranao teo a eto a mitanitanina be an'ny olona ihany a ny fampianarana izy an-daniny sy ny karaza efa mampitaraina ny ny ray aman-dreny a aiza ho aizany toerana idirany zay dialoge etreti ny mopery zay alohan'ny fifidianana aorianany fifidianana amin'ny fotoana fafiry maro iny moa le nylazaina teo hoe androany aloha zany zay dia mbola izarany hevitra araka nyntenenina teo satria tsy afaka tonga dia hamaritra fotoana na andro eo an-dalana mitady ny stratezia samihafa tokoa hoe inona mipaikady a ahoana ny hamaritantsika n'izay fotoana zay zavatra azo lazaina aloha zany dia le hoe misy zavatra maika eto amin'ny firenena tsy maintsy hijerena vaaolana satria le nytenenina teo hoe miantso ny fanjakana raha mbola fantatra zareo fa eo an-tanany fahefana oentiny mandamina n'izao toetra raha zao dia tokony asehoana eo anatin'ny fotoana foy fa vitany zany ny zavatra hitantsika nefa mitombo ilay tsy filaminana ilay korontana samihafa ny dikan'izay a ny zavatra iaina amin'ny firenentsika zao a dia tsy misy tena hoe iza ny tompony andraikitra marina eto amin'ny firenena misy désordre ngeza be zany zay tsy maintsy hoe lana fanapaha-kevitra maika tokony arindra tokony alamina tokony isy tompony andraikitra mazava mitantana an'izany zay karazana hoe foezaka zay le mahazatra antsika ao anatina fampiavahana na fifanakalozan-kevitra izay nefa tokony hoarahana n'la nitenyntsika hoe le dialogue national handraisan'ny rehetra ny fanapaha-kevitra hoe mbola tiantsika ve ny ara-miaina eto tiantsika ve ny anorina fiarahamonina sahaza ny mahamalagasy antsika anisan'ny manaitra nge le hoe tolona moa ny ilazantsika n'le hoe nanaotsika roa amby fitopolo nanaotsika raiky amby sivifolo nanaotsika roa soroa arivo a sivy soroa arivo tsy fantatra hoe tolona nankaiza satria tsy nitondra vahaolana teo amin'ny firenena vao main'ny tombo a ny fahantrana vao main'ny tombo ny tsy fandriam-pahalemana vao main'ny tombo ny herisetra vao may sahirana amin'ny malagasy a miatrika n'ilay toetra rahampirenena dia ilay politika avolenta lazaintsika fa tsy takatra ilay vahoaka malagasy aria ay avolenta any amin'ilay hoe fanampotehana ny firenena lasa ny emotra indray zany a ny zotra ny tantaram-pirenentsika raha hoarina amin'ny firenena hafa dia ataoko hoe zay le antsona ataon'ny quatroise efa hoe mila mandray andraikitra ny tompona andraikitra samihafa ny miaramila anisan'ny lazainay tao anatin'ny iny antsona atao iny aza dia le hoe ampy zay ny raha mandrika ny ainana fo sy ny faravam-pananana raisin'ny olona iny ohatrany hoe ho an'ny miaramila ihany fa ho an'ny malagasy ray manontolo iny hoe ny asan-dahalo zay mamono olona be dehibe io ny tsy fandriam-pahalemana zay mahatonga ny raha latsaka sy faravam-pananana io so dia ireny olonyireny koa tokony ho voafehan'izay antso zay anjaran'ireny koa miteny hoe ampy zay ny faravam-pananana
amin'izay ny anana fohy fa ao ambadika izany rehetra rehetra izany dia le hoe isika malagasy olona ty fihavanana ty firaisakina sy fandriam-pahalemana maninona ny tonga amin'izao zava-misy zao dia zay ngamba no amaliko an'izay akapobeny aloha satria tsy maintsy hofaritantsika mian-dalana izay zavatra asa na ena mety afaka manampy kely Nisy fantaniana napetrakao teo Andriamatoanjaka dia itondrako fanamariana kely mahakasika ny hoe betsaka ny fifampiraisana efa natao teto amin'ny tany sy ny firenena kanefa ankehitriny mbola izao ihany ny situation iainantsika marina tokoa fa tena nisy zany kanefa sanatry ny vavoladinylela tsy hitondra fanakianana ho an'ireo izay tsara sitrapona ndray andraikitra nantanteraka n'izany teo aloha no atongavana eto fa matoa zany mbola tahaka izao ny situation iainantsika ankehitriny dia nisy zavatra tsy nety na nisy lesoka teo fa amin'ityindray mitoraka ity kosa mahakasika ny dialogue national zay arosonny 4 hevitra arosony 4 dia ny hoe ampandraisina andraikitra ny vahoaka tsy atỳ amin'ny fanomanana ihany tsy atỳ amin'ny fanatanterahana la dialogue national ihany fa aoriana la dialogue national ihany koa anara-maso ny fanatanterahana ny zatra tapaka rehetrarehetra teo mba tsy vilivily any amin'ny tsy ny fanarahana satria ny dialogue national nge teny iarana e ka rehefa teny iarana dia atao izay anatanterahana anazy amin'ny ny fampiresahana rehetra tao anatiny tao zay ngambany anisan'ny mampiavaka kely nyty ala ty dialogue national ity mihoatra ny efa natao rehetra teo aloha teo ia ny 4 manana ny lalana hitondrana ohatra hoe dialogue national ohatra ny mpandalana politika nefa ohatra ny hoe miresaka ombenimbeny ihany izy hoe izao rehetrarehetra zao misy an'ilay olana sy krizy nyteneny mopera teo a ny fiakevitra nyvoakany fiombonimbeny aveky milaza ny mpandalana politika nefa ny hoe ny fototra ny rehetrarehetra zany a politika dia ilaina vaaolana politika ataontsika hoe tsotrany hoe lalana hafa ihany ve nareo anivon'ny 4 fa raha ohatra ka akoatra ny politika le vahaolana ataoko hoe marina izay njaka ary mitombona mihitsy satria ny dikan'izay dia le hoe tsy nahavahaolan'ny firenena zany ny politika mahatombola miverina ihany ilay olana ara-politika ary ny be dehibe amin'ny olona izay nandray anjara amin'ireny vahaolana ireny vahaolana ara-politika nitondra teo amin'ny firenena ara-politika ny zara ny fehikevitra sy ny ny firehakevitra politika izy angamba dia teo daholo ihany ary zay anisany ataoko hoe mandiso fanantenana ny olona rehefa miresaka politika tsika satria tsy azony lasa le politika politisiana angamba zay no malaza azy fa eto zany le hoe ny politika amin'ny lafiny hoe tena fandrindrana sy fitantanana n'la fiarahamonina io la fiarahamonina ny fotony izay mankarary ny olona io no tokony ho raisin'ny fanjakana ny tanana ny fandaminana azy ary ny fampivoarana azy a mba anasoa bebe kokoa ny olona izay mihitsy ny very zany eo amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara dia ataoko hoe izay ngambany mety sarotra ho an'ny 4 fa sarotra ho an'ny olona ihany koa no mandray azy a satria zava-baovao loatra zava-baovao loatra izay voizinay eo amin'ny 4 ary tsy izay rery fa heverinay koa hoe ny fiangonana teo amin'izay ezaka nataony dia mitady an'izay kanefa tsy afaka hanao rery an'izay ny fiangonana na ny olona ao amin'ny fiangonana ohatra ny tenako izay epiretra fa le hoe mila zaraina amin'ny olona rehetra reny zavatra samihafa ireny ao anatin'ny lalàna any anatin'ny toekareny ny kolotsaina ny fanabiazana izay marary eta amin'izao fotoan'izao e ataoko hoe tena marary a ny fiarahamonintsika ny fanabiazana misy antsika ny fifandraisan'ny tanora sy ny ray aman-dreny ny fandraisana andraikitra eo amin'ny fiarahamonina mankarary ny firenyantsika dia ataoko hoe zay fiovana izay angamba no azoko lazaina hoe endrika ilay hoe fiovam-penitra mahery vaika le any fotony a fa tsy le hoe firotantsika ny an-dalambe ihany satria izay indraindray no fantaniana io lahoe inona moa zany la fiovam-penitra mahery vaika lazay ny eveka ao anatin'la fanambarany fa ataoko hoe la fahaizantsika mitady hatrany fotony an'izay le hoe inona ny tiatsika ahorina
inona ny fiarahamonina ty tsika joro a, ahoana le fiarahamiaina atao anivon'ny ty tany be zay honenantsika ity, ty firenena no fonjanaharo antsika ity. Efa name fanazava makana makasika ny quatre azay fa ihany ianao ampera nefa manitikitika ary dia tsy maintsy ho apetraka ihany a tamin'ny volana aprily iny ilay andrikasa valo ambin'ny folo sivy ambin'ny folo izy teo a, dia nefa ny fanomboan'ny hetsika izay nitanterahany ireo solomavim-bahoaka ny raika amin'ny roapolo aprily, zany hoe ray andro romandro ny elanelany teo zany a, maro ny fandikana ihany koa avy amin'ny mpanara-bavao, satria rehefa namindeha tamin'ny vaovao iny a ny lakamisy lalapisy lakamisy dia nisy ndray koa le tetsy amin'ny telo ambin'ny folo mai raika amin'ny roapolo aprily, ohatrany hoe misy no mandika nareo no nitarika, nareo a no nisintona ny lakilosy, na hoe fifandrifindavatra ve le izy a, aiza ny fanazavana avy amin'ny quatre zay fa mahakasika zay? E, marina tokoa zay hoe betsaka no niteny hoe aka nareo nandrehatra afo, nandrehatra ny afo zany nareo teto amin'ny firenena. Ny marina angamba dia le hoe narary ny olona, narary tamin'le hoe niteneniko teo tsy fandriam-pahalemana any ambanivohitra any, raha tsy andray fotsiny afa-tsy ny hoe toko mahafantatra an'izay nareo any amin'ny faritra ny Fianarantsoa sy ny faritra atsimo iny, tena hoe tsy misy tsony zany ombo zany. Amin'ny tokantrano anankiray izay tena hoe ombo no fototry ny fiaina sy ny antom-pivalomany, rehefa tonga ny dahalo amin'izao fotoana izao tsisy omby alainy tsony ao fa dia ny ain'ny olona no asoriny. Rehefa tonga ny mpitandro filaminana nefa hanampy ny olona hiady amin'ny dahalo, dia lasa vesatra ho an'ny vahoaka indray ny mpitandro filaminana tonga any, satria tsy maintsy etoana ny sakafony, tsy maintsy etoana ny frais de déplacement samihafa ao anatiny ao, le olona nefa efa nahantra. Dia tsy fantatra intsony zany hoe iza ny tena miahy ny vahoaka eto amin'nity tanytsika ity. Ka izay zavatra izay no ataoko hoe nampijoro ny olona, fa ny olana rengeza be ny lalovantsika nandritra an'izay dimy taona izay zany a, dia ny azoazo teo daholo samy matahotra ny joro sy andray andraikitra. Ny katroazefa sy ny amide la croix tany Fianarantsoa dia efa nanao foana izay an'ilay atao hoe akademie populaire. Ilay akademie populaire dia le hoe ifampitaizany ny olom-pirenena manoloana ny raharaham-pirenena indrindranitra indrindra ny lafin'ny politika. Anisan'ny zava-baovao nentin'ny papa François mialatsiny miditra kely amin'izay ho an'ny olona tsy voatery ho katolika daholo ny olona, fa mba tsara zavaiko kely ihany satria mety hoe déformation professionnelle angamba raha izay nilazana azy, satria mompera no miteny a. Anisan'ny zava-baovao nentin'ny papa François ny fanentanana ny olona le hoe mila mandray andraikitra ara-politika isika kristianina. Rehefa tsy anao tsika kristianina satria lazaintsika hoe maloto ny politika, dia avelantsika ho aniza zany ilay politika maloto raha heverintsika hoe le madio tiantsika atao anarena amin'ny firenena tsy santsika hoentiny eo anivon'la sehatry ny firenena. Ka izay antso izay ataoko anisan'ny mampijoro a ny katroazef, mampijoro anay zany a sy izay mifanentana ao anatiny hoe le tsara sitrapo mba te hanao zavatra eto amin'ny firenena mila mijoro. Dia izay ataoko anisan'ny endrika ilay hoe nanjary sahny olona no ilay hoe fiatrehana ny raharaham-pirenena, fiatrehana n'la politika izay nampiororo, misy fampiororona ihany na tiana na tsy tiana na zay hitany Fianarantsoa tamin'ny fotoana le saika tsy hatanteraka azy io zany hoe manahirana ihany, satria misy fifanandrinana zany ny efa rany rehefa tsy ho tanteraka la zavatra. Tiana katroazefa nitondra fanamariana mahakasika an'izay fanontaniana izay no hoe nandritra n'ity repoblika fahaefatra ity hatramin'ny tsanganan'izany repoblika zany dia tena sarotra ny fanehoan-kevitra teto amin'ny tany sy ny firenena, ary ny katroazay fangambany no raha tsy voalohany dia faharoa nandritra n'izay dimy taona ny tsanganan'ity repoblika fahaefatra ity izay no nanana fahasahiana ary nanana fahafahana namory ny ankolafikery rehetrarehetra eran'ny Madagasikara mba hidinika marina mikasika ny hoe fanarenam-pirenena andinika mikasika ny raharaham-pirenena tamin'iny fotoana nanatanterahana niny atrikasa tany Fianarantsoa iny. Izaho nefa ny tena ambara ny vahoaka malagasy rehetrarehetra araka ny nambaranay teo amin'izao fotoana izao dia miaina anatin'ny olana tanteraka. Tsy hitanisa izany olana izany a, satria betsaka ny olona efa nitanisan'izany olana izany teto amin'ity plateau ity talohanay. Fa ireo olona ireo nefa dia manakambara mikasika ny fiainana isan'andro isan'andro
any mpany ravinkazo any ary tsy any mpany ravinkazo any fa na ny etiatana andehibe koa ary mikasika ny olana izay sedray ny isan'andro san'andro vaky zao ka rary ny sitsiny loatra raha ohatra ka tsy afa-po tamin'ny fahafanana ny hevitra tao amin'ny sehatra nafahananao an'izany ireo depute zany hoe tao amin'ny assemblée nationale raha toa ka voaterinidina an-dalambe nanambara ny heviny fa izao nefany tsy ireo depute ireo ihany ireo solombavam-bahoaka ireo ihany no manana olana sy manana hevitra ambara eto amin'ny tany sy ny firenena araka nambarana eto fa io vahoaka 520 tapitrisa io dia manana ny tiany ambara ny olana iainany isan'andro ary ny vahaolana koa arosony amin'izany mahakasika an'izany rehetrarehetra zany ka sanatrian'izany tsy manamaivana ny tolona zay ataon'ireo depute fa zay kosa dia mba miangavy hoe amin'ny alalan'ny sehatra izay sokafany 4F satria sehatra natao ifampiresahana hitondrana hevitra hifanankalozan-kevitra ny 4F andao re enona ny hevitry ny vahoaka ray manontolo eo anatrehan'izao zava-misy zao satria efa tena miaina anatin'ny tena fahalovana sy olana ray manontolo ilay vahoaka ray manontolo ary tsy safidianana toerana io na fatra na sokajina vahoaka fa samy miaina an'izany daholo ny rehetrarehetra amin'izao fotoan'izao aoka ilay tena vahoaka mihitsy no ilazan'izany aoka izy tsy hosoloantsika tena aoka izy tsy hosoloantsika vava fa aleo izy ny anambara amin'izay marary azy sy ny zavatra iaina ny isan'andro an'andro ary ny hevitra hoentiny ny sosokevitra hoentiny ny vaaolana hoentiny amin'izany olana izany izay no mahatonga anay miteny hoe aminay dia ny dialogue national no tokony vahaolana amanan'izao olana misy eto amin'ny tany sy firenena izao ary izahay izay miteny an'izay sy mandroso an'izay hevitra izay tsy hevitra impandrindra ny 4F izay mbola averinay indray fa hevitry ny vahoaka ny hevitry ny solotenam-bahoaka izay nivory tany Fianarantsoa avy amin'ny mpanao politika avy amin'ny société civile avy amin'ny misy olontsotra izay nisa teo amin'ny 800-700 latsaka teo hevitry ireny olo ireny no entinay ankehitriny ary fanatanterahana sy firosoana amin'izany fehikevitra izany no tantarainay ankehitriny mba tsy ilazana fa namadika ny atrikasa natao tany izay na namadika ny hevitra izay natao tany tamin'ny fotoana io eto mpamaranana dia tianay 4F no manao izay antso avy izao amin'ny vahoaka malagasy rehetra tsy akanava mba hijoro andray andraikitra anoana izay fotokevitra isiny izay dialogue national izay satria raharaham-pirenena izy ity raharahan'ny malagasy ary ilana ny feon'ny vahoaka ary ny feon'ny vahoaka ny feon'andriamanitra manao iantso avy ihany koa izahay ho an'ray aman-dreny FFKM mba hanoy hatrany ny fampiavanana izay ataony ary koa mba hanoana izany dialogue national izany mba ho tanteraka sy ho tody hatramin'ny farany eto dia tsy hainay ny tsy hisaotra ny foloalinda malagasy izay nanana ny fahendrena ka naka ny fanapaha-kevitra amin'ny tokony ho izy eo anatrehan'izao raharaha misy izao nisy ny antso avy nataon'izy ireo ka ho setrin'izay antso avy izay mihitsy no antony amin'ny androsoanay ny hevitra mahakasika ny resaka dialogue national izay maharesy lahatra anay fa hamany olana eto amin'ny tany sy ny fanjakana akehitriny ary miantso koa izahay ny hery velona rehetra tsy akanavaka eto amin'ny tany sy ny fanjakana mba iombo-kevitra amin'ny 4F mba hirosoana amin'ny dialogue national mba hisiny ny fanarenam-pirenena tena izy ka tsy hiverenan'ny krizy tsony amin'ny ho avy rehetrarehetra mba hisy hametrahana tanteraka ny fahamarinana sy ny fandriam-pahalemana ary ny fiadanana eto amin'ny tany sy ny fanjakana ary ny amarananay azy dia ny hoe ny teny filamantry ny 4F manao hoe aza manaiky ho resin'ny ratsy fa reseho amin'ny soa ny ratsy sotra indrindra tompoko nantona ny fahaparan'ny fandarana ihany isika mopera atontsika ny teny atontsika amondronana izay voalaza ho an'ity androany ity izay ia misaotra ny njaka dia misaotra antsika mpiaino a nanaraka nyity fandarana ity ny zava-dehibe ngamba dia ley hoe miroso zany a ny 4F ho fanatanterahana ny fehikevitra tamin'ny Fianarantsoa makany amin'le fiarahana mitady a ny vahaolana eto amin'ny firenena indrindraindrindra zay ley hoe ahoana ny anatanterahantsika n'ilay fanarenam-pirenena tena izy dingana fanomboana ihany anie ny tany Fianarantsoa e ary iny fehikevitra iny a araka ny sosokevitra ireo mpandray anjara tany a dia tokony hivadika programma tokony istedaira samihafa atao ny isam-piangonana ny any amin'ny fokontany ny any amin'ny faritra samihafa dia tokony hanaparitaka
an'izay zavatra mivoaka tany amin'ny fehikevitra zay dingan'izay nefa mbola tsy nirosoana akory zao dikan'izay misy hetsika tokony efa atao zany a na any amin'ny faritra na amin'ny toerana samihafa. Anisan'ny anankiray izay tiako isariana ny sain'ny olona amin'izao fotoana izao dia le hoe afaka ny fampiresaka tsika tamin'ny fianaratsoa tamin'ny fomba tsotra satria gakatorazefa tsy fikambanana matanjaka manam-bola fa ny fomba nentina nana tanteraka an'iny dia ataoko hoe azo zaraina hoentintsika miasa eto Madagasikara ary tiako hoe toe-poa mampanahy anankiray fomba fiasa ray tokony apetraka dia le hoe rehefa tian'ny olona dia nazoto izy a tonga tamin'ny fianaratsoa na dia lavitra iza ny any Majanga ny any Dego zany dia niala volam-paosy a ny olona tonga tany fre eny an-dalana zany zay tsaran-dalana fa ny trano sy ny zavatra nyetohana tany izay momba nahita fanampiana kely dia niantoka ny sakafo fa ny natongavana tany sy ny trano a dia ny olona niantoka ny tenany ka lay dialogue national zay tiatsika atao dia sady fametrahana an'izay le hoe azotsika malagasy atao a ny manarina ny firenena sy manao zavatra rehefa vonintsika ary ny heri-potsika no entintsika manatanteraka an'izany zay le dialogue national le malgaso malgasy zany eto a dia tena hoe le vahoaka ny fotony a miaina ny fangirifiriana sy ny tsy fambiazana ara-politika no mijery vahaolana hoe izao no mety amintsika dia zao nandeha hiaraka jory eto amin'ny firenena. Isaorana be dehibe ianao mopera nytondra zay fanazavana zay a isaorana be dehibe ihany koa ianao ampatsivy ny antsika tany atokantrano teo fa ny avy eo anivon'ny 4 fa izay soloan'ny tenina ny mopera Ratovo Mananarivo Prosfera izay mpanorona ary mpandrindra ny 4 no niaraka tamintsika teto androany sy ihany koa Andriamatoa Razafiarison Naina izay mpandritra teo anivon'ny 4 dia isaorana be dehibe ianao mopera nytondra zay fanazavana zay isaorana ihany koa no tondra zay fanazavana ho amin'n'ity androany ity zay misaotra anao njaka misaotra ny mpanaraka ny fandarantsika rehetrarehetra dia isaorana ihany koa tsika tany atokantrandro araka izay volazay izay nanaraka ny fandarana hatrany farany manome fotoana anao antsika ho an'ny manaraka indray veloma tompoko.